miarahaba tompoko tonga soa atao amin'ny fandaran'olom-pirenenao indray fampiresantsika momba ireo tsara ho fantatra mandritra ny fifidianana anio dia resaka mikasika ny fampiarana ny mangara ary ao anatin'ny sotram-pifidianana isika fentrahazoana fifidianana azo antoka tsy hiteraka savorovoro eto amin'ny firenena ny fampiarana ny mangara ary ao anatin'ny sotram-pifidianana ary takiany lalàna ihany koa izany isan'izany voalazana lalàna fehizoro 24 tsipika aotraotra 7 mikasika ny loharan'ny mpamatsiam-bola ny fampielezan-kevitra sy ny tsy maintsy tokony hanendrenan'ny mpitam-bola ny fampielezan-kevitra io ihany koa ny fanendrenan'ny solotenan'ny kandida ho ao anatin'ilay birao tsy maharitra na formation non permanente ary ny fisian'ny délégué-ny kandida isaky ny birao-pifidianana manara-maso ny vizotry ny latsabato amin'ny andro-pifidianana misy ilay atao hoe formation non permanente zay manatevina ny aty amin'ny voaloham-pirenena maleo tena misahana fifidianana sy ny ratsanangaikany rehefa fantatra ny kandida hiatrika fifidianana sy mibavambahoaka tsika ny 7 ny volana May dia amin'izao fotoana izao zany dia azon'ny kandida atao ny manendry solotena anankiray ho mpikambana any amin'ny Voamera misahana fifidianana any amin'ny district dia hiasa amin'ny ratsanangaika ny seni moa ireo ary anao ny fanamariana raha ohatra ka misy ny tokony ho tolo-kevitra anatsarana n'izay ilay fomba fikarakarana ny fifidianana eto anivon'ny seni izay ireo ihany koa no tsy mpanohizana eo amin'ny mpikarakara ny fifidianana sy ny kandida satria afaka mitatitra ny zava-misy any amin'ny kandida izy ary hitondra ny tenin'ny kandida makaty amin'ny seni ho amin'izay fanatsarana ny fomba fiasa zay eo ihany koa ny fisindreo délégué-ny kandida isaky ny birao-pifidianana manara-maso ny fisotry ny latsabato amin'ny andro-pifidianana izy ireo izay manao soni ao anatin'ny tanana tsoratra ny fisotry ny fifidianana na ny PV ka mahazo dika mitovy amin'izany hoentin'ny atoko misy azy amin'izay sehatra mety ilana izany eo moa efa mahazatra antsika ny délégué-ny kandida zay hiasa eo anivon'ny birao fandatsaham-bato manerana ny Madagasikara amin'io le vaninandro ny fifidianana io ny délégué-ny kandida zany dia ahita ny fiodina ny birao fandatsaham-bato ary ahasosony anankiray amin'ilay firaketana tsoratra mandika teny na ny procès verbal autocopiant ho pirofo eo am-pelantanany zany ary ho ampiasainy amin'izay ilany azy ny vokatry ny fandatsaham-bato sy ny sotro ny fifidianana tao amin'ilay birao fandatsaham-bato reny zany dia fepetra zay voalazan'ny lalàna eo amin'ny fangararan'ny fifidianana ireo no voalazan'ny lalàna mikasika ny fangararan'ny fifidianana ho antseny manokana kosa dia misy ny fomba fiasa napetraka mba tena iainana izany fangararana izany misy ilay sehatra ifampidiniana napetraka ifampiresana sy ianana mivantana amin'ireo mpisehatra ara-pifidianana ny atoko politika ny fiarahamonim-pirenena ny orinasa serasera ary ireo rafi-mpanjakana misehatra mivantana amin'ny fifidianana ankoatra ireo ny fitsirianana audit isan-karazany toy izay natao tamin'ny lisy-pifidianana ny taona 2024 ny antsoina mpanao fitsiriana iraisam-pirenena manampy ireo rehetra ireo ny fiarah-miasa amin'ny mpizara sy mpampahalala vaovao hitanterana amin'ny olo-pirenena no fisotry ny asan'ny seni izay indray no azo natolotra anao tato amin'ny fandaran'androany makasitraka anao nanaraka izany hatramin'ny farany mandrapiresaka indray tompoko